Ny LF Consulting, cabinet de recrutement et de formation, dia ampanao fiofanana arak'asa ho antsika tanora, mpandraharaha, mpiasa. Ny toerana dia eo amin'ny Drain Atsinanana. Ny faharoa sy ny fahatelo ny volana jona dia ny ressources humaines, ny fahefatra ka hatramin'ny 6 jona comptable confirmé, ny 11 ka hatramin'ny 13 jona assistant administratif polyvalent. Pratika feno ny fiofanana, azahoana attestation manampy amin'ny sehatr'asa. Aza tara fa efa manomboka ny fisoratana anarana. Fanampim-panazavana sy famandrihan-toerana: 034 18 145 87, 034 18 145 87, Facebook LF Consulting.